Faly tafahaona aminao manokana ao anatin'ny Minute de Bénédiction ho an'ny androany. Petera faharoa toko voalohany dia andininy fahatelo. Petera faharoa toko voalohany andininy fahatelo manambara hoe efa nomen'ny herin'Andriamanitra anareo ho antsika ny zavatra rehetra. Efa nomen'ny herin'Andriamanitra ho antsika ny zavatra rehetra. Ry namana izay tonga eto androany, ny herin'Andriamanitra anie hikasika ny fiainanao, hanome anao ny zavatra rehetra tsy hain'ny vola omena anao, hanome anao ny zavatra rehetra tsy hain'ny fahaizana amam-pahalalana anananao omena anao. Ny herin'Andriamanitra anie hikasika ny fiainanao, hanome anao ny zavatra rehetra tsy hain'ny olom-pantatrao omena anao. Ary ny herin'Andriamanitra anie hikasika ny fiainanao sy ny ankohonanao, hanome anareo mianakavy kely izay zavatra rehetra mba tokony hiditra ao amin'ny tokantrano misy anareo. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo. Amen.